Tompoko lahy sy tompoko vavy. Amle situation anay vahoaka zany na atsika vahoaka zany a, tsy de tena mahafa-po satria lasa ohatrany hoe resaka politika zany le tena zavatra tena natongavana tam'le zavatra omaly iny. Tsy de tena nisy mahakasika sosialim-bahoaka loatra le izy, satria raha mahita zao a, de ny zavatra misy am problème atsika zao de miady amin'ny anoana antsika, miady amin'ny resaka hoe fitadiavam-bola tsika, miady amin'ny resaka fandrosoantsika vahoaka zany tsika am'izao fotoana. Or nefa zany le zavatra niseho tamin'ny télé omaly a, na de hoe marina fanendrasana le resaka nationalité sy ny lalana sy ny zany reny a, fa reny zavatra reny zany amiko a natokana ho an'ny mpanao politika reny fa tsy natokana ho an'ny sarababem-bahoaka. Nahafapo ny tena nendrasana zao, dia le tena hitanao zany le hoe fiovana tena hoe ny jiro tsy tapaka, ny fahasahiranan'olona, zay ny tena nendrasanay, fa zany hoe tsisy vokany, fampanantenana fotsiny kosa aloha ny azy e. Za aloha tena tsy nankasitraka n'iny tenenina iny e. Tsy araky ny nampanantenainy hoe vita 70 andro moa le nampanantenainy iny, tena ohatrany hoe fitaka be zany le izy e. Ohatrany hoe valivalim-pirainginay fotsiny le izy, de zay ke nanantena aloha, satria izy le zavatra be da be miseho, de tsy hitako tsony hoe iza ny raisiko, iza ny tsy raisiko, satria efa feno lainga koa le fiainana. Zay no tena marina. Tsorany ma mitondra ny zom-pirenena frantsay anazy io zao ny malina be any. Zo inona zany hatramin'ny nahazoan'ny fahaleovantena zany, dia efa hoe mba nitaky izay fahaleovantena zany, dia tokony tsy rariny intsony zany ny hoe tokony hanana zom-pirenena frantsay ny mpitondra. Aloha tonga dia tsipihako amina teny anankiray tsotra fotsiny e. Le sosialim-bahoaka moa zany tokony tonga dia hita mivantana hoe aiza ka hatraiza le performance an'le filoha zany hatramin'izay ka hatramin'izao. Ny tena marina moa zany, nandritry ny 10 taona no nitondrany io filoha io teo e. Tsipihako manokana i Andry Rajoelina moa zany le nikabary omaly iny. 10 taona nitondrany teto a, amiko manokana aloha zany tsy dia hoe nisy hoe fiovana be hoe nanahoana. Ny fiovana moa nisy, fa raha mba nankany amin'ny tsara moa le izy ka nanenina. Fa hatreto aloha zany dia tsy hitako hoe inona mbola fivoarana teto, ary aleo lavitra ara zany le taloha raha ny tena marina. Anisan'ny nifidy anazy aho, fa tsy afeniko aloha hoe somary nanenina kely ihany aho nandatsaka an'le vato anazy. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.